miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fiarovana tsara indrindra amin'ny aretina coronavirus. Izay indrindra havana no lohatenin'ity video manaraka ity. Zava-miafina no ambara amintsika amin'ny tian'io tia ka manasantsika ihany tsara hatramin'ny farany ity video ity. Mialohan'ny ilazako amintsika izay fiarovana tsara indrindra izay dia te hitarika an'isaintsika ny amin'n'ity fampitahana tsotsotra ity. Ny fahotana ravana dia fantatsika tsara fa biby no nitondra azy tamin'ny olombelona Genesis 3:3. Ary ity coronavirus ity koa dia biby no araka ny ambarany manam-pahaizana fa nitondra azy tamin'ny olombelona. Ary biby io dia fantatsika tsara fa nomena rana tamin'ny fahotana. Ary ity coronavirus ity koa araka ny ambarany manam-pahaizana maro dia mety ho ny bibilava no nitondra azy io tamin'ny olombelona. Ny fantatsika tsara koa ravana numéro 2 fa isika ihany no nampiditra ny fahotana tao anatintsika. Araka ny ambaran'i Genesis 3:19 dia nanotazany ka dia nohaniny. Ary ny coronavirus koa dia fantatsika tsara fa ny tanantsika ihany. Izay no mahatonga hoe sasao ny tanana, ny tanantsika ihany no mampiditra azy ao anatin'ny tenantsika. Numéro 3 dia fantatsika tsara fa ny fahotana ravana dia mamindra ihany koa. Satria rehefa nihina ny Eva dia nomeny koa ny vadiny, natolony ny vadiny ilay izy dia nihinana tamin'iny koa ny vadiny dia teo koa dia nanota tratran'ilay fahotana koa ilay vadiny. Ary tahaka izany koa ity coronavirus ity rehefa mivoy ianao dia mamindra amin'ny eo akaiky koa ilay izy. Numéro 4 dia fantatsika tsara fa ny fahotana ravana dia zavatra tsy hitamaso nefa misy. Ary ity coronavirus ity koa dia tena miady amin'ny fahavalo tsy hitamaso tsika nefa dia tena misy. Numéro 5 dia fantatsika tsara ravana fa ny fahotana niteraka tahotra ary nahatonga ny olombelona nihery. Ao amin'ny Genesis 3:10. Natahotra ozy izy satria nitanjaka ka dia nihery. Ary ity coronavirus ity koa dia mahatonga ny olona atahotra, teraka orooro ary indrindrindra mahatonga ny olona hery, midy matrano, miafina mihitsy noho izay fisian'ny coronavirus izay. Ny fahotana numéro 6 dia fantatsika tsara fa niteraka loza tsiroamantany teo amin'ny fiainan'ny olombelona. Any amin'ny Genesis 3:15 dia halehibe dia halehibe ny fahotana nanomboka teo dia nisy fahoriana amin'izay. Izany hoe niteraka fahoriana ilay fahotana. Ary izany koa ity coronavirus ity tena niteraka loza fahoriana goavana be mihitsy ny fisiny izay rahantsika rehetra malala ankehitriny. Numéro 7 dia fantatsika tsara ravana fa ny fahotana dia niteraka fahafatesana teo amin'ny olombelona. Araka ny ambaran'i Genesis 3:17, vovoka ianao ozy izy ka dia hiverina ho amin'ny vovoka indray ianao. Lasa tonga ny fahafatesana, fahafatesana ny tampon'ny ota. Ary ny coronavirus ihany koa dia fantatsika rehetra tsara fa mitondra fahafatesana ho an'ny olombelona izany. Ary be dia be no efa maty amin'izao vokatr'izay coronavirus izay. Numéro 8 dia nanomboka tamin'ny fotoana nahitana n'io fahotana io ka hatramin'izao dia sahirana ny olombelona miady aminy, ny amin'ny filahana sy ny amin'ny faharatsiana sy ny zavatra maro isan-karazany. Ary ity coronavirus ity ihany koa dia nanomboka tamin'ny desambra izay nahitana azy ka hatramin'izao dia sahirana ny olombelona koa miady aminy. Numéro 9 dia izao tontolo izao dia mitondra faisana daholo ny vokatry ny fahotana. Ary fantatsika tsara koa ravana fa amin'izao fotoana izao ity coronavirus ity dia tena miteraka krizy mondiale, krizy sanitaire izay tena hoe manerana an'izao tontolo izao koa samy voankasika ilay izy daholo. Numéro 10 dia fantatsika tsara ravana fa tsy misy tsy miresaka izany fahotana izany ny vaovao isan'andro isan'andro manerana izao tontolo izao. Misy maty, misy ny famono, misy alatra, misy vakitrano, misy ady, nisy an'izao, nisy an'izao. Ary tahaka izany koa ny coronavirus tsisy tsy miresaka azy ny fampanaovam-baovao sy ny fahitalavitra ankehitriny manerana an'izao tontolo izao. Numéro 11 dia fantatsika ravana fa na kely na lehibe dia tsy misafidy mihitsy ny fahotana, saingy ny ankizy kosa amin'ny ankapobeny dia mahatohitra ihany. Ary tahaka izany koa nefa ity coronavirus ity tsy mifidy io na ankizy na lehibe, saingy ny ankizy amin'ny ankapobeny dia hita hoe mahatohatra ihany. Ary izany natonga an'i Jesosy teny manao hoe anitoazy ny fanjakan'ny lanitra, izany hoe ny ankizy raha jerevana ny fahotana vitsivitsy ihany raha oharina amin'ny olon-dehibe. Ary izay tsara ho fantatsika ihany koa izay. Numéro 12
dia fantatsika tsara lavana fa ny fahotana dia miezaka izao tontolo izao miady aminy fa tsy mety mahita fanafany mihitsy hatramin'izao. Ary ity coronavirus ity koa dia hitantsika fa tena miezaka ny olona izao tontolo izao mitady izay fomba hahafahana miala aminy fa hatreto aloha dia mbola tsy misy vahaolana ho an'ilay izy mihitsy. Ary numéro 13 ny solution ho an'izao tontolo izao ho amin'ny fahotana dia tsisy afa-tsy ny rahan'i Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambony hazo fijaliana. Araka ny ambarany any amin'ny Romanina toko fahatelo andinin'ny fahadimy amby roapolo, hamarinina maimaim-poana ny olona ho sisy amin'ny rany ho fanavotana. Ny rany Jesosy Kristy izay nalatsany teo ambony hazo fijaliana irery ihany no mitondra fanavotana ny olombelona amin'ny fahotana tsisy ankoatran'izay, fa izy ilay zanaka ankoatran'Andriamanitra izay manaisotra ny fahotana izao tontolo izao. Ary raha mijery ny hoe raha io tsika riavana dia te hitaritra an'izay tsika hiverina amin'ny tantara ny zanak'Israely tamin'ny andro mialohan'ny Paska, vita andro vitsivitsy mialohan'ny Paska, dia izao a nampiomanin'Andriamanitra ny zanak'Israely ny amin'ny hoe tena misy ny fandinganana ary miditra amin'ny vanim-potoanan'ny Paska antsika izao a tsy zavatra kisendrasendra izany fa tena izy tokoa ny fandinganana ao izay Andriamanitra, fa izao a asivo raha ny zanak'ondry eo amin'ny tolànam-baravaran'ny tranonareo, asivo raha ny zanak'ondry eo amin'ny tolànam-baravaran'ny tranonareo. Ka rehefa ho tonga ny fotoana amin'ny fandinganana dia izay misy an'io raha io dia ho voaro. Tsy mbola miova ry havana ny heriny izany raha ny zanak'Andriamanitra izany, fa mbola ampy miaro anao izany raha ny zanak'Andriamanitra izany. Tsy midika izany hoe rehefa misy an'io raha io dia vita, dia tsy manao an'ilay précaution samihafa intsony ny fitandremana amin'ny fanasana tanana sy ny hoe tsy mivoaka ny trano. Fa rehefa jerevanao ny tantarany zanak'Israely any Eksôdôsy a, na dia nanisy an'ilay rary izy dia mbola tsy maintsy nidy aman-trano koa izy, ary mbola tsy maintsy nisy fantaminana be dia be izay tsy maintsy narahany tao anatin'izany tao. Ka tahaka izany koa tsika, fa izay tena famonjena ho azy dia tsy hoe ny fidiny aman-trano fa ny fisian'io raha io teo amin'ny tolànam-baravarana. Ary izany ro any tena te hampahery antsika kristianina fa tena misy ny vahaolana, ny solution izay nomen'Andriamanitra ny zanak'olombelona ho amin'ny fahotana io dia ny raha ny zanak'ondry, ary ny vahaolana ihany koa izay omen'Andriamanitra antsika ho fiarovana tsara indrindra dia tsisy afa-tsy ny rahan'i Jesosy Kristy Tompo. Aza mieritreritra antsika hoe mahavita miady amin'io amin'ny herin'ny tenantsika? Aza mieritreritra hoe za dia tena hoe ananako ny fahalalana na ananako ny hery na za tena manana ny volana hoe za mahavita amin'ny sasatanana na manana fitaovana masika sy ny rehetrarehetra, fa zavatra kely foana dia efa tafiditra aminao io. Fa ny zavatra tena tsara indrindra ambony ny zavatra rehetra dia ny ranony zanak'ondry. Ary fantatsika tsara ilay hira hoe misy hery, hery vaovao amin'ny ranony zanak'ondry, hery afaka hiaro anao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Mety nomeza ny izao tontolo izao tsika amin'izany resaka izany hoe aiza kory pastera, dia ny ran'i Jesosy Kristy Tompo ve no izany ve mba solution mba hoentinao? Mety nomeza ny egiptianina ne zanak'Israely rehefa nametraka an'ilay raha e, fa rehefa tonga tokoa ny loza sy ny famaizana narovan'Andriamanitra manokana ny zanak'Israely satria nino azy, natoky azy izay mijery ny zanaka ny manana fiainana mandrakizay. Ary rehefa jerevanao ny Genesis toko fany jaona toko fahatelo a, ny amin'ny tantarana izy eo a, ny amin'ny tantarany menarana varahana, dia nambarany manao hoe zay rehetra mijery ny zanaka dia ho vonjena, satria zay rehetra voakaikitry ilay menarana afo dia tena hoe narary tena reti mandringana tamin'izany fotoana izany. Fa rehefa nanamboatra menarana varahan'Andriamanitra dia hoe zay rehetra mijery an'io fotsiny dia mahazo famonjena. Mety be diaibe ny tsininy, be diaibe ny nandrabiraby, fa zay nino kosa ka nijery tena azo famonjena. Mety be diaibe ny nanatrabiraby izao video izay ataoko izao hoe izany ve ny mba solution omenao, fa izany ro any dia miteny fa zay mino dia hita ny voninahitr'Andriamanitra. Rakofo ny ran'i Jesosy Kristy ny tenanao, rakofo ny ran'i Jesosy Kristy ny ankohonanao mba angataka anareo mpitondra, mba tena anetry tena eo anatrehan'Andriamanitra, ka tena anaiky fa tsy vitantsika amin'ny herin'ny tenantsika sy ny fahaizantsika ny miady amin'io aretina io, fa tsy hampafirin'ireo firenen-dehibe samihafa ireo isika, fa tena anaiky kosa tsika fa ny hery izay ananantsika raha miady aminy a dia ny herin'ny ranony zanak'ondry. Izany ny tena fiarovana azo antoka indrindra ho an'ny firenena tompoko. Miangavy ianareo mpitondra mba hanetry tena isika rehetra malagasy iray manontolo
ka tena anaikisika fa tsy misy ny famonjenantsika afa-tsy eo amin'andriamanitra rery ary dia ny rany jesosy kristy tompony nandrakofantsika ny firenentsika mba hatonga ny firenentsika ho tahaka ilay gosena izay no havahan'andriamanitra tamin'izao tontolo izao ka tena tsy misy maty tao amin'ny zanak'israely ary zany ndriavana azon'andriamanitra taterahany zany fa raha miziriziritsika ka mieritreritra hoe tsy mila n'izany zay fa ho hita fa zao dia anaovan'andriamanitra démonstration de force osika ary amin'izay fotoana izay a katastrofe ny vokatra izay ho an'ny madagasikara mandra-pahanaikitsika fa andriamanitra tokoa no andriamanitra ary zany neny nahatongany eo amin'ny exodosy rehefa mandinika ny tantarany zanak'israely nareo tsika rehetra miverimberina foana la teny hoe rehefa miresaka la loza folo izy dia miverimberina foana hoe mba ho fantatrareo fa izao ny jehova mba ho fantatrareo fa izao ny jehova tian'andriamanitra ho fantatry ny isatokantrano ny kristianina rehetra fa andriamanitra tokoa no andriamanitra andriamanitra dia maharo antsika ny ranony zanak'ondry ny fanafody lehibe indrindra ho antsika hiarovana antsika amin'izao valanaretina coronavirus izao izany no afatra ho antsika rehetra aza raisinao vazivazy zany fa rehefa tsy mihinanao dia tsy mihiny fotsiny fa zava-dehibe ny rano jesosy kristy a ampy andrakotra antsika hiaro antsika ao anatin'izany andeha hivavaka isika riavana angataka ny rano jesosy kristy andrakotra antsika misaotra anao zay ry jesosy kristy tomponay io fa rehefa mijery anao zay a mandinika ny herinao a dia manana fanantenana satria manana andriamanitra velona mahefa ny zavatra rehetra ary ny ranao zay nalatsako antombony azy fijaliana dia mbola manan-kery amin'izao taona 20 sy 20 arivo izao afaka hiarovanao ny vahoakanao tahaka ny tamin'ny fotoanandro ka na dia nahazo an'izany loza izany ary ny egipta ray manontolo ny zanak'israely tao gosena dia narovanao tamin'ny ranao ary zany koa no angatahanay tompo hiarovanao ny sambatan'olona ny isatokantrano ny firenena amin'ny rano jesosy kristy tompo ka anaiky izahay eto anatrehanao fa tsy vitanay ny miady amin'io raha tsy ny herinao jesosy kristy sy ny ranao no manampy anay ao anatin'izany dia amin'ny anaranao jesosy kristy tompo nanaovanay izany vavaka izany ary taio ny ezaka rehetra izay ataon'ny mpitondra entina iadiana amin'izao valanaretina izao ary mangataka tsy ho an'ny madagasikara rery any fa ho an'izao tontolo izao a mba ho foana izao valanaretina izao ho voninahitra ao rery any misaotra indrindra raha eo amen